Mpizaka maro avy amin'ny CRN no tonga eto Antananarivo manatanteraka zakabe nasionaly. Ivohitra mandritra ity zakabe ity ny lalak'izoran'ny CRN manomboka eto na androtsaka olona hovidina izy ireo na ihany koa anoana kandida. Deo jerentsika indrindra ary izay vaovao izay izay hoentin'ny Velosy Selin sy Tsirakotoary sans hatrany. Manatanteraka zakabe mba ijerena ny zotra ho arahany ny eo anivon'ny CRN androany. Nahitanareo mpikambana avy amin'ny faritra maro tonga nandray anjara tamin'ity zakabe nasionaly ity. Anjaran'ny zakabe ny mijery izay olona ho tohanana na ho arotsany ho filoham-pirenena raha ny fanazavana nentiny ny tabera androany. Ho an'ny CRN sy ny antoko marina kosa dia raha ilatsaka ho kandida izy ireo dia ho kandida hiady amin'ny vahiny mba ho firenena maleo tena tanteraka i Madagasikara. Anisan'ny andrasana ihany koa ny firatsahan-kofidiana ity mpanao politika, anisan'ny akaiky ny filoha teo aloha Zafy Albera ity. Rampitso amin'ny fiafaran'ny fanaterana ny taratasy firatsahan-kofidiana no ahafantarana ny mahakasika izany.